Mbola faly manolotry ny arahaba ho antsika rehetrarehetra any an-tokantrano indray izay eto amin'ny Météo Madagasikara manolotra anao ny fandaharana Météo eto amin'ny televiziona malagasy amin'ity takariva ity. Raha ny sary azontsika amin'ny zanabolana dia ahitana an'ity andian-drahona ity mandalo ato amin'ny morontsiraky ny Madagasikara atsimo andrefana, izany hoe front ny anaran'izy io. Amin'ny ankapobeny, izy no handrafitry ny toetr'androntsika ary hiteraka hafanana ho antsika aty ampovoantany indrindra indrindra. Hisy rahona miparitadritaka kosa izany saiky andrefan'i Madagasikara iny, izany hoe hatraty amin'ny faritr'i Diana jusqu'à aty atsimo andrefana. Raha ny toetr'andro voavinavina ho an'ny rahampitso maraina indray kosa dia ahitantsika orana aty amin'ny faritr'i Sava, Melaky, Ihorombe ary atsimo atsinanana sy atsimo andrefana. Hibaliaka kosa ny masoandro ary hifandimby rahona sy ny masoandro amin'ireo faritra sisa. Raha ho an'i Takariva indray kosa dia hitantsika oron-tandrivindrahona rakotroka aty Sambirano sy ny ilany andrefan'ny ampovoan-tany ziska aty amin'ny faritra Anosy sy atsimo andrefana. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro amin'ireo faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina kosa ho an'ny maraina dia 14 degre aty Antsirabe, 17 izany aty ampovoan-tany ary 22 ka hatramin'ny 25 ho amin'ireo morontsirak'i Madagasikara. Raha ny maripana vao vinavina ao ambony indrindra kosa dia 33 degre izany aty Maevatanàna, any izany no ahitana ny maripana farany ambony ary 27 ka hatramin'ny 30 degre eto ampovoan-tany ary 29 ka hatramin'ny 32 degre izany manerana ny morontsirak'i Madagasikara. Raha hivoaka ho amin'ireo tanàn-dehibe kosa ianao manodidina an'i Madagasikara dia tsarovy fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris sy Bangkok, hibaliaka izany any Nairobi ary ahitantsika orana any Johannesburg dia andrahona kosa any Milan. Ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara kosa dia ahitantsika orana malefaka ho any Maurice sy Comores ary Seychelles. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any La Réunion. Dia toy izay sy toy izay indray tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso tamin'ity takariva ity fa dia mirary soa antsika manaraha tsy tapaka ny fandaharana eto amin'ny televiziona malagasy. Veloma tompoko.